Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iniany ny ho avy fa tsy amaregny. Anio ny ho avy fasirampiso raha rena tokoa izy. Izegny ny afatra, niany ny ho avy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny ho avy fasirampiso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fasirampiso. Azavay, sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny ho avy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iniany no ho avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremo sara ny anio fa ny anio ny ho avy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Ya araka izegny feonkira famantaragna regnitsika zegny moa dia tonga amin'ny fotoana zay fagnarahantsika ny resadresaka zay iarahantsika amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson mo atsika amin'izao fotoana zao. Ka dia faly miarahaba anareo jiaby, indrindra anareo zay mitandregny zay sy maharegny zay amin'izao, ary misaotra anareo sahady tsy misaraka amin'ny fandaharagna, tsy misaraka amin'ny ity radio Fagniry mamintsika ity. Tonga amin'ny fotoana zay gnarahantsika zegny resadresaka zegny mo atsika zao, ke magnasa anareo jiaby aharitra hitandregny hatramin'ny farany. Ny resadresaka atsika amin'ny ity andro niany ity dia tsy inona fa ny fampianaragna zay nataony Monseigneur Benjamin Marc Ramarson tamin'ny andro faharoa tamin'ny tridioma zay nataontsika ho fanokafagna ny taon'ny famindrampon'Andriamanitra. Dia ny fampianaragna zay nataony tamin'ny asabotsy 10 Desambre tamin'ny tapany folakandro zay nagnanaovagna ny sapline ny famindrampon'Andriamanitra tao amin'ny paroasy katedraly. Raha ampitsahivina fofo ny fizotran'ny programa tamin'igny tridioma zay nataontsika igny dia tahaka izao. Nanomboka ny zoma 4 Desambre ny tridioma zay nataontsika nosokafigny tamin'ny lamesy tamin'ny nora maraindregny isaky ny paroasy na isaky ny communauté religieuse ihany koa, igny tamin'ny tapany maraindregny. Fa nitony tamin'izay ihany koa tamin'ny tapany folakandro dia ny fionan'ny archevêque antsika tamin'ireo solontegnan'ny tanora tato amin'ny diocèse fa indrindra ny teto antampitanàgnany Antsiranana. Ny asabotsy 10 Desambre 2024 dia mbola nentanina ihany koa ny kristianina tsy ankanavaka nanao ny lamesy iombonana na ny fiara-mivavaka na tagny amin'ny paroasy zegny na tagny amin'ny communauté religieuse. Ary tamin'ny valora maraindregny ny asabotsy io ihany koa dia nanao ny lalany azy fijaliana niainga avy tary amin'ny toerana zay agnoregnana ny fiangonana chapelle Christ Roi ary amin'ny croisement Y. Zegny lalany azy fijaliana zegny dia nizotra nankany amin'ny katedraly. Ary izao resadresaka zay atolotra ho antsika izao dia ny fampianaragna zay nataony Monseigneur Benjamin Marc Ramarson tamin'ny tapany folakandronio sabotsy 10 Desambre 2024 fotoana zay nagnanaovagna ny sapline ny famindrampon'Andriamanitra tao amin'ny katedraly. Fa mialohany agnarantsika zegny fampianarana nataony archevêque antsika tamin'ny zany andro izany dia tiako ampatsahivigny sy ampody amintsika ito ihany koa ny valim-pagnotonegna anazy rehefa nagnotoniako izy talohany anomboagna ny fotoam-pivavahagna tamin'izegny. Tsy inona ny raha nagnotoniako izy tamin'izay fa makasika ireo fototra 10 zay tsara hoaintsika ka iainantsika mandritra ity taonan'ny famindrampon'Andriamanitra ity. Izao ary ny valim-pagnotonegna nataony. Faly manao mbola sara asika ola raika ziaby afaka mandray sy miaino an'izao onjapeo mamsika izao ary
miarahaba manokana ansika satria miditra amin'ity taon-dehibe ity sika dia ny taona masiny famindrapo jobily ny famindrapo ka ankafaliana ankaravona no anolorana fiarabana sy firaresoa ary sodranomasina ho ansika ola raika ziaby sisa avakavaka na kristianina na sy kristianina na mpivavaka na sy mpivavaka ka afaka mandray an'izao onjapeo izao. Miarahaba manokana anao koa frera ary mandray an'izao resaka izao sy anareo any amin'ny studio manaproof fa efa misy ezaka lehibe tokoa ataosika eto amin'ny radiofaniry miarahaba asika ihany koa ary engane androso atrany. Ny fanontaniana napetraka ao efa anomboka moa ny chapeleny famindrapo ka tsy afaka ivalapatra firy isika fa anambara n'ireo fototra 5 ahafahasika mivelona n'izao taona masina izao raha manao pelerinage sika satria izay moa ny fototra lehibe amin'ny taona masina. Taloha ny taona masina dia raha te hahazo ny tena fahasoavana dia mandeha any Roma any misy ny varavarana sokafan'ny papa fa ny papa François kosa no izy taona ny famindrapo dia no nataony amin'ny toerana maro isan-karazany izay varavarana misokatra anehoan'Andriamanitra ny famindrapony ary dia izay moa no ataosika rapiso. Ny minona no dikan'izay varavarana zay, inona ny symbole an'izay dia sinona fa rehefa sokafana izy rapiso dia manambara fa manokatra ny fony amintsika tokoa Andriamanitra ka mandrosaka amintsika ny famindrapony ary zay no zava-dehibe mila famantarana tokoa mako isika olombelona ka ivelomatsika an'izay famindrapon'Andriamanitra izay mba hirotsaka amintsika tokoa ny famindrapon'Andriamanitra mitafotafo. Io le azosika hoe indulgence plénière dia misy dingana anaky 5 fototra 5 isika teo sy maintsy tanteraina mba hivelona azy bebe kokoa isika. Dia ny voalohany ny fanaovana pelerinage amin'ilay toerana misy ny varavarana masina. Eto amin'ny diocèsesika dia eto amin'ny cathédrale no any varavarana sokafana natao hoe porte sainte ka ilaina no anaovana pelerinage. Ka ny pelerinage dia sy maintsy misy diabe atao ary izay mampatsiaro an'ilay diabe nataon'ny vahoaka n'Andriamanitra avy amin'ny fanandevozana tany Ezipta makany amin'ny tanina mpanantenaina. Izay tokoa manko no andrandray isika amin'izao taona masina izao mba ho afaka amin'ireo fahotana maro isan-karazany mamatipatotra sika manandevo asika sika ka andray ny famindrapon'Andriamanitra izay ny taona ny tany masina izay satria misy an'Andriamanitra famindrapon'Andriamanitra ka izay nefa natomboka sika tamin'ny naraina ka nataosika namakivaky avy any amin'ny croisement Y nanao ny lalàna fizaliana isika namakivaky ny tanàna ka nanantena fa ho tonga amin'ny tanàna masina ary dia izay no andraindraysika ihany koa amin'ity fankalazana ny taona masina ataosika ity. Ny fototra faharoa dia ny fanaovana ny fisaona ny sakramenta masina. Inona moa ny anton'izay satria ny sakramenta masina dia famantarana faratampony maneho ny famindrapon'Andriamanitra i Jesosy Kristy no endrika hita maso maneho an'izay famindrapon'Andriamanitra izay ary Jesosy nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fizaliana nandasaka ny ainy ary rehefa nolefonina ny fony dia nisy rano sy raha nivoaka avy ao ka ny fisaonan'ny sakramenta masina no fototra faharoa. Ny fahatelo dia ny fanaovana vavaka araka izay vavaka iren'ny papa iombonana ny papa ary dia izay no ataosika amin'izao takariva zao ka raha manao ny chapeleny famindrapo isika sady iombonantsika amin'ireo vavaka fandrindra ny vavaka iren'ny papa dia mba anjaka tokoa ny fiadanana sy ny fihavanana ary ny fandriampahalemana ary dia soisony ny herisetra sy ny etraketraka isan-karazany ka manapotika ny fiainany
zanak'olombelona manapotika an'ity trano iombonana ity dia izao tontolo izao, ka anisan'izany ny fahaizana manaza ny tontolo iainana mba soisony toetrandro izay mikorontana hitasika izao milaza miara-mahita isika, ohatra ny sifisian'ny malena efa fotoana maro zay. Ny fototra faefatra dia ny fankalazana ny sakramentan'ny famindrapo, ary dia izay tokoa no ataosika ihany koa amin'ity takariva ity, anatona ny famindrapon'Andriamanitra. Mila famantarana sika ho iaho ka ny sakramenta mampibaribary an'izay dia ny sakramentan'ny kofesy andray azy isika, ary araky ny afatra ny papa ny pretra rehetrarehetra eran'izao tontolo izao dia nomena fahefana manokana mba andray an'izay famindrapon'Andriamanitra zay ny olona rehetrarehetra, ary ny eglizy ho famantarana ny famindrapon'Andriamanitra dia ny pretra afaka mamela eloka na dia ireo péché réservé azy. Ny fahadimy faratampony indrindra dia ny fankalazana ny Eukaristia, ary zay no ataosika rampiso, ary ao anatin'izay no anokafana ny varavarana masina zay manambara fa miditra tokoa isika ao anatin'izao taona masina izao, ny taona jobily, taom-pahasoavana, tao fifamelan-keloka, taona ny hafaliana, ny taona fiadanana, ary dia izay no iriko ary ho ansika tsiraikaraika ziaby, ary ho asika olo raika ziaby eto amin'ny diocese, eto amin'ity tanànany Diego ty, mba ho taom-pahasoavana, ho taom-masina, ho taom-piadanana anety taona idirasika ity, ary dia isokafan'Andriamanitra amintsika tokoa ny fony ka andresasika ny famindrapony, ary isika koa araky ny afatra ny papa mba hay amindra fo amin'ny hafa, ary dia izay moa ny teny faneva hoentsika mamakivaky an'ity taona masina ity ho tahaka ny ray ho mpamindra fo ihany koa isika. Misaotra be dehibe anareo tompon'andraikitra ato amin'ny radiofaniry, mametraka veloma mandra-piona amin'ny manaraka indray, ary misodrano asika amin'izao taona masina izao. Igny ny tapany voalohany amin'ny resadresakatsika amin'ny ity androniany ity, resaka zay ny fagnanaovana tamin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson, ka hitandresantsika amin'izao tapany faharoa izao dia ny fampianarana nataony nandritra ny fagnanaovana ny sapile ny famindrampon'Andriamanitra tao amin'ny katedraly. Efa tsy ho maro kabary eky za satria efa izy tompo no magnazava ny raha tianambaraka, dia magnasanao ary agnaraka izy ity hatramin'ny farany. Satria ny Eukaristia ny loharano sy fototra ary famantarana faratampony an'izay famindrapon'Andriamanitra izay. Zay no lalana diavisika ary kristianina havana, ary dia anolorako sahady ho ansika ny firarisoa mba ho tao pasoava, ho tao panambinana, ho tao mpiadanana, ho tao mpiavanana, mba fiadanana tokoa ne anjaka ho asika ho amposika sirairay avy, anjaka eo anivon'ny fianakaviasika sirairay avy, anjaka eto amin'ity tanàna sika ity, eto amin'ny diocese, eto amin'ity tanindrazasika sika mamysika ity, eran'izao tontolo izao, ka ho lavitra ny herisetra, ho lavitra ny etraketraka fa fiombonana no anjaka. Ka ity trano iombona sika ity tany zay efa nipotesika fandrindra eo amin'ny zavaboary mba iova ny fo amampanahsika, ka raha miova ny fosika miova izao rehetra izao. Fotoana fandaliana mpinaonao koa ny fotoana fanaovana pelerinage tahaka izao. Efa misy ihany fampianarana nampitaina amintsika kararotinary anaovana fanazavana mikasika ny sakramenta ny famindrapo, satria ensika tsara fa anisan'ny fototra lehibe amin'izao pelerinage amin'ny taona masina izao izy. Raha iresaka ny sakramenta ny famindrapo dia sy maintsy miresaka mikasika ny fahotana. Manahirana tokoa io resaka io,
matetika tokoa no andrenesana an'izao. Fantatro monseigneur fa mpanota ao a, fa sy fantako ny fahotana. Ary misy aza manantona ny sakramentany kofesy, dia hoy izy hoe nataoko ziaby ny fahotana ziaby iny zegny nataoko zegny. Nefa raha notanina izy hoe enao zany namon'olo, za tsy mpamon'olo za. Inona tokoa ary ny fahotana. Fa indrindra moa tsika zao a mandiny tena. Ny fahotana tsy hoe siny, satria everina hoe nanao an'izao sika dia voasiny. Tsy siny avy amin'Andriamanitra ny fahotana. Fa inona ary? Raha atao sotra ny fahotana dia miainga amin'ny conscience. Alohan'ny resaka ny fahotantsika zany tokony ho fantatra sika inona ny atao hoe conscience. Marina matetika lazaina ny atao hoe conscience feo ny fieritreretana. Marina zay fa sy ampy anefa, sy ampy zay famaritana izay. Fa ny conscience dia sinina fa ny mahanao anao, zany hoe ny toetranao manontolo. Ohatra za zao a lazaina teo a évêque Benjamin no anara. Dia ny conscience-ko zany a dia ao anatin'izay izao izay. Ka raha vao miala amin'ny mahaizao izay ao a dia ao anatin'ny fahotana. Toizako ny fanazavana matetika aho ny manao an'ity ary miala siny anireo zay manatanteraka an'ity asa ity, satria mora moa ny manazava azy amin'io asa io ary azosika resina amin'ny toetrasika. Ohatra zao a ny dikany hoe sage-femme amin'ny teny malagasy papivelona. Zay zany no maizy azy ty teny zay, ary ao anatin'izay zany ny conscience-ny, ary zay no itoerany maizy azy. Ka raha sanatria ary izy manala zaza dia mamono zay, dia dikan'izay sy ao anatin'ny conscience-ny tsony zay, ka mifandrirotra izy am'izay dia simba ny maizy azy, ary zay ny fahotana. Ka raha zay koa zany ny ray aman-dreny, ny ray aman-dreny tokony anabe, tokony anasoa anatsara, kanefa mivona am'izay izy. Ka raha n'izay koa ny mpampianatra, ka raha n'izay koa, ka izay zany ny conscience. Ary zay no amin'ny malagasy nataoko teny fransay izy io le fanahy mahaolona. Olona ianao raha tafiditra amin'ny tena mahanao anao, ary zay no mahatonga ny hoe rasy fanahy sy ny sara fanahy. Ka raha mandinika ny fiainasika ary sika ry kristianina havana amin'izao fotoana iavozasika izao, amin'ny fotoana ibebana, dia samia mandinika an'izay hoe ay zary za ty, satria avy am'izay no mahatonga an'ireny herisetra reny ka mahatonga famonoana, avy am'izay no mahatonga an'ireny fialonana ka manapotika ny hafa, avy am'izay no mahatonga an'ireny fitiavatena ireny ka siraraina ny hafa, ka any zany ny fototra ny fahotana, ny conscience sika. Ary zay no mahatonga ny mason-dahapoly raha ny madio ny eritreritra ozy izy dia Andriamanitra no misaray, ka isika zany no misara ny tenasika am'izao mba anasoavasika ny namasika. Ary dia zay no andiniasika hoe ay zary ny fiainako, ahoana ary ny ivelomako azy, dia avy amintsika ihany. Zany hoe
rehefa sy mifanaraka amin'ny mahasika isika dia izay ny atao hoe lavo amin'ny fakapanahy, lavo ao amin'ny fahotana. Tsy miafina amin'Andriamanitra izay, ary dia betsaka ny zavatra manimba ny konsiansitsika, ary ny pamparay masina ao amin'ny taratasy ny fanentanana amin'izao taona masina izao dia mampasiahy an'izay. Ny taratasy ny ansiklika koa mikasika ny toetrandro, mikasika ny tontolo iainana dia mampasiahy an'izay. Hoy izy hoe isika tokoa ny manapotika ny tranobe iombonantsika dia ty tany ty. Isika ihany koa noho izay rehetra izay no manimba ny fiainansika, ary ireny no fahotana ka tsy maintsy edivasika. Tsy ho vitasika samirery izay fiadivana ny fahotana izay, ka izay indrindra naniraka ny zanany Andriamanitra, satria sy tony ny fosika raha sy ao amin'Andriamanitra. Tsy hita fiadanana isika raha sy ao amin'Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra izay, sy afaka natratra an'izay nefa tsika raha nierisika samirery, ka naniraka ny zanany izy, ary ny zanany no nanaiky ho fahotana ho asika, izy izay sy mpanota, zany hoe ny raisiny lay konsiansy rasy amin'ny mahaolona asika, ka nofansiany tamin'ny azo fizaliana izy, ary dia namansika ny fahotansika rehetrarehetra tamin'ny azo fizaliana izy, ary hosoron'izay dia ny famindrapon'Andriamanitra no nomeny atsika ary nasehony atsika, ary zay no mahatonga ny Kristy ho endrik'Andriamanitra. Ary zay izao sakramenta ankalazaisika izao, ka na manao akory ary zany izay konsiansitsika izay ka potika tanteraka, na dia mena ohatrany jaka aza izy hoy n'izay mpaminany, na dia maloto ohatran'inona aza izay fa fiainatsika izay, tsy hoe goma manadio Andriamanitra, tsy hoe homo na savony ny sakramenta sanatria izany. Ary indrindra ny zavatra efa nataosika sy miverina isony, raha sanatria nanao zavatra rasy sika dia fa vita izay. Fa inona ary no ataon'Andriamanitra raha sy goma izy, raha sy savony manadio izy? Ny ataon'Andriamanitra mampisangana asika, mampizoro asika, ary zay no ataon'i Jesosy mandehana ka aza manota isoa. Zay ny vokatry ny famindrapon'Andriamanitra, ary zay ny mitondra faliana ho an'ireo izay nandray an'izay famindrapon'Andriamanitra izay. Ary zay no mahaolona miverina tamin'ny konsiansy teo sika, mirefarefa amin'ny tany isika tahaka ny biby, raha lavo amin'ny fahotana, fa asangan'Andriamanitra ka mamerina antsika amin'ny asin'Andriamanitra. Ary zay izao sakramenta izao, toizasika ary ny fandininan'izay, ary angatasika ny famindrapon'Andriamanitra mba ho maro ny olona ahasapa ny famindrapon'Andriamanitra. Satria besaka ihany koa no miteny ahoana moa no ahafantarana fa miasa tokoa ny famindrapon'Andriamanitra fandindra ny sakramenta ny kofesy. Raha ao amin'ny evanjely sy amin'ny baiboly manontolo ny ahafantarana ny vokatry ny famindrapon'Andriamanitra dia ity: voalohany
zay nandray ny famindrapon'Andriamanitra dia diboka faliana mandrakariva. Marina, misy fotoana navesatra karalandray an'izay famindrapon'Andriamanitra izay dia maivana ny fo, satria araky ny lazaisika teo mamerina ny asina Andriamanitra ary zay ny famindrapo, zany hoe ny fony no afindrany amintsika, ka lay fo vaovao feno fitiavana no tonga ao amintsika ao ka manjary afaliana, zany hoe vokatry nylay fiadanana entiny Jesosy, sy lay fiadanana araky ny hevitra n'izao tontolo izao, fa ny fiadanana zay sinona fa vokatry ny fiombonana. Milaza miara-mahita tokoa manko isika fa ny fahotana dia fisarana zay, fisarana amin'Andriamanitra, fisarana amin'ny mpiarabelona, ka ny famindrapo lay fo zany no afindran'Andriamanitra amintsika dia manjary misy ny fihavanana, zay ny mahatonga ny hoe sakramenta ny fampihavanana dia mihavana, miombona, ka ny vokatry n'izay fiombonana izay dia afaliana mandrakariva. Hitasika izany tamin'ny Zake, hitasika izany tamin'ny Piera zay nitomany hoenitsika moa zany amin'ny vavaka ataotsika, hitasika izany tamin'ny Marie Madeleine. Marina araky ny naverimberina teo, ary ny papa manatitrantitra an'izay lay ranomaso manambara nenina dia ranomaso sy hoe mandrakotra fa ranomaso manadio, ka mahatonga an'izay fiadanana ho tonga ao am-po izay. Zay lay afaliana vokatry ny famindrapo, fa ny afatarana faharoa fa miasa tokoa ny famindrapo amintsika dia ity: zay nandray ny famindrapon'Andriamanitra dia mizara izay famindrapo izay. Zay ry kristianina hava, tsy mba mikombona ny famindrapon'Andriamanitra, ny afaliana zaraina mandrakariva. Raha te afantatra isika fa niova ny fosika dia isika mizara amin'ny hafa. Hitasika zany tamin'ny Zake zay noheverina fa nanangona fananana natolony ho an'ny rehetra, ho an'ireo zay nandray ny famindrapo navelany ny zavatra rehetrarehetra. Tahaka izany lay vehivavy Samaritanina nandray ny famindrapon'Andriamanitra, izy niazakazaka nanambara n'izay famindrapo zay tao an-tanàna. Torak'izany Marie Madeleine rehefa tafasangako velona i Jesoa, izy no nanambara tamin'ny apôstôly. Zay ny vokatry ny famindrapo, ary zay no irin'ny papa amintsika menakavy, raha misokatra ny varavara ny fon'Andriamanitra mba isika koa anokatra ny fosika amin'ireo mpiarabelona amintsika, ka izara izay famindrapon'Andriamanitra izay. Tsarovo izy fa ny kolokolo dia tahaka na siramamy, tahaka ny siramamy izy mahafinaritra ny kolokolo tahaka ny siramamy, fa fataro anefa ny vokatry ny siramamy diabete. Tenin'ny papa io fa sy zany mamorona, mitondra diabete ny siramamy raha be loatra, ka azagaga ozy izy raha marary ny firenenareo. Zay ny fahotana zay, raha iady amin'ny fahantrana isika dia sy maintsy miady amin'ny fahotana aloha. Ary zay koa ny nampianariny tamin'ny tanora, zereo ozy izy ny zava-mahadomelona, dia io no mitarika asika anapotika ny hafa. Ka raha te hiady amin'ny fahantrana ary isika voalohany indrindra, ary zay ny afatry ny eveka tamin'ny taratasy farany teo,
niady amin'ny fahantrana dia sy maintsy mampiseho ny tena fitiavana marina isika, sy ampy fotsiny ny fitiavana tanindrazana fa sy maintsy miatrika ny fahafoizana isika, ary dia izay no ejahsika amin'izao taona masina izao. Efa misy asa anankitelo zany afatarasika ny vokatry ny famindrapo eo amin'ny fiainatsika. Voalohany, afaliana vokatry ny fiadanana; faharoa, ny fahaizasika mizaran'izay fiadanana zay amin'ny mpiarabelona; fahatelo, ady amin'ny fahantrana. Ary dia anisany ady amin'ny fahantrana ny ady amin'ireo zay fanapotehana ny tontolo iainana, ary zany koa ezaka ataotsika. Ary dia efa holazaiko amintsika moa izay, anisany ezaka voalohany amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto ny dioseze no satria manomboka amin'ny volana amin'ny taona ho avy iny dia ankalaza ny enimpolo taona 70 taona ny diosezesika, ka ezaka isika mandritra ny 80 taona amboly farafahakeliny azo enina isaky ny vita batemy mba hanovany ny tontolo iainana eto amintsika. Zay ny ezaky ny famindrapo izay, ary edivasika amin'ny fahantrana. Maro ny efatrano sy misy rano sony amin'izao. Ny antony dia sy lavitra ny malegna igny, ka sy avy nefa igny raha sisy gny azo, ka raha sy mamboly azo sika dia tany karakaina ity tany misy asika ty. Mifaragna ito ny fandaragna antsika amin'ity androny any ity, iny no resadresaka sy fampianarana zay hazonena tolotra ho anareo jiaby. Fampianarana zay nataony Monseigneur Benjamin Marc Ramarson tamin'ny asabotsy 5 Desembre 2024 nanomboka tamin'ny 3 ora atao lakandro tao amin'ny katedraly, ka dia mbola mamerigny ny fisaorana ho anareo jiaby zay nahatra ny tandregny zigny hatramin'ny farany. Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny any ny ho avy fa tsy amaregny. Anio ny ho avy fa sy rampiso, raha rena tokoa izy. Zegny ny afatra, ny any ny ho avy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny ho avy fa sy rampiso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angambo. Anio ny ho avy fa sy rampiso, azavaiko. Sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny ho avy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iny any no ho avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremy sara ny anio, fa ny anio ny ho avy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux?